Miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra. Ity direct ataoko androany ity moa dia direct satria nanaitra ahy, nanaitra ny maro ny fanambarana izay nataon'ny governemanta tamin'ny alalan'ny mpitondra teniny dia ny minisitry ny serasera. Tsy maintsy nanao an'ity direct ity aho fa maro zavatra tsy mazava amin'ny vahoaka malagasy. Tamin'iny fanambarana izay nataon'ny governemanta iny. Voalohany indrindra raha ny fahalalako azy dia tsy tokony ny governemanta no miaro ny tetikasa Base Toliara. Raha tena hijery étude d'impact environnemental sy ny social isika dia anjaran'ny les sociétés no miaro an'izany satria raha misy ny risque dia izy no mi-paye azy fa tsy ny gouvernementa no mi-paye an'izany zavatra izany. Zavatra tiako lazaina voalohany dia izao, diso tompoko ny fanambarana fa mampikorotana ny vahoaka izay manohatra ny Base Toliara. Ho jerentsika tsara fa tamin'ny herinandro talohan'io fihetsiketsehana tao Toliara io dia nisy fihetsiketsehana tany Avaradrano fa tsisy miaramila, tsisy polisy, tsisy zandary nandeha nampikorontana azy dia nandeha nalalaka ilay olona, andao fa ho jerentsika amin'ny vidéo zany zavatra. Ya, hitantsika vahoaka malagasy fa nizotra am-pilaminana tsara ny fanoherana ny Base Toliara izay natao tany Ankilimalinika iny. Tsisy olana zany, tsisy korontana zany. Averiko indray, ny vahoaka maro an'isa izay manohitra an'io Base Toliara io tsy vahoaka mila korotana tompoko, azafady indrindra. Manarakin'izay dia izao. Asehontsika eto koa ny taratasy namalian'ny Préfet ny fangatahany izay nataon'ireo vahoaka manohatra ny Base Toliara. Ny Préfet no nandà ny fangatahany nataony. Amiko izany, tereny Andriamatoa Préfet izany tsy hanara-dalàna ny hetsika izay ataon'ny mpanohitra ny Base Toliara. Nefa rehefa manao hetsika ny mpomba ny Base Toliara na mamono omby dia Andriamatoa Préfet mihitsy no manatsika azy. Ka ny zavatra tsy azoko eto dia izao, fa maninona rehefa mangataka alalana hanao fihetsiketsehana izay amin'ny toerana tsisy olona, hectare be mihitsy tsisy olona, fasika fotsiny eny, tsisy tranon'olona. Tsisy tranom-panjakana. Tsisy olona mihitsy eny. Handeha eny ireo olona ireo handeha haneho ny heviny, ny antony tsy hanekena an'io tetikasa base de fa maninona tsy omena lalana? Fa maninona kosa ny mpomba ny base Toliara raha hanao fihetsiketsehana ao an-tampon-tanànan'i Toliara, ao Toliara mihitsy? Fa maninona no omena alalana? Zay fanontaniana mipetraka. Faharoa dia zao, araka ny teneniko teo an, tsy tokony asan'ny fitondram-panjakana no miaro ny base Toliara. Fa asan'ny base Toliara no miaro ny risque rehetra zay teneniny. Fa maninona moa aho miteny an'izany? Na io ara-tsosialy na io environnemental. Zavatra tiako tenenina dia izao, sao dia tsy fantatsika ao amin'ny gouvernemanta fa nisy fivoriana natao niaraka amin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny base Toliara vao talohan'iny fihetsiketsehana iny. Io fivoriana io niantsoana mpanohitra amin'ny base Toliara. Tonga tao daholo ny rehetra, anisan'izany Colonel Fanabera. Rehefa tao dia niteny mihitsy ny Base Toliara fa tsy manana cahier de charge izy fa mbola anatiny manao an'izany zavatra izany. Dia tsy maninona hozy izy ny ireo vahoaka ireo rehefa tsy manana izy fa reto fanontaniana mba tianay hapetsaka amin'ny nareo tompon'andraikitra. Inona tompoko ny valinteny natao tao? Ny valinteny natao tao dia izao, mbola tsy eo ny expert-nay. Ka mahavariana sy mahagaga, lasa gouvernemanta indray no lasa expert ny tetikasa base Toliara. Avelao ry zareo ataovy mangarahara ity resaka ity ho fantatry ny vahoaka malagasy. Avelao ry zareo no hiteny hoe ity no famalianay an'ireto problème reto satria hamariniko eto an fa misy tsy fahamarinany le nitenenintsika teo iny an momba ny io fanambarana ataon'ny gouvernemanta io. Ka ny zavatra tiako hambara eto voalohany indrindra dia tsy natao ho antsika gouvernemanta no hamaly ny risque rehetra fa asan'ny société base Toliara izany zavatra izany. Idirako resaka momba ny fanambarana nataon'ny gouvernemanta. Misy marina le niteneny hoe mbola tsy manomboka io asa io. Ya, mbo ao anatin'ny fanomanana taratasy rehetra na ara-teknika na ara-tsosialy na environnemental zany ny base amintsika miteny androany zao. Niteny ianareo hoe momba ny baobab. Tena manao azafady. Mba mi-inviter an'i gouvernemanta rehetra aho. Mba tsy atao resaka fotsiny. Ho hitan'ny vahoaka malagasy rehetra fa tena ao am-ponareo mihitsy ny fitarainan'ny vahoakan'i Toliara. Miangavy anareo gouvernemanta rehetra ny tenako androany. Andao tsika hanao descente any. Satria izao, talohan'ny suspension izay natao ny gouvernementa dia nandeha tany a ministra Ravokatra. Rehefa nandeha tany izy, tao zahay, teo amin'ny baobab teo no nanaovany déclaration hoe tsy mety ity tetikasa Base Toliara ity. Ka diso ny fanambarana hoe tsy manimba ny baobab tetikasa Base Toliara. Ministra Ravokatra mihitsy no niteny manimba an'io baobab ireo. Ary nanao fanambarana izy, jerentsika tsara ny sary, alefantsika io sary io, ahitany vahoaka malagasy azy, ahitana ireo gouvernement fa manimba an'le baobab le izy. Aleo jerentsika le sary ahitanareo azy. Ya, hitantsika tsara zany iny sary nanambaran'ny minisitry ny mines tamin'izany fotoana izany, tamin'ny andron'ny ingahy Andry Rajoelina io an, sao dia ataonareo tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina no nampiatonana an'io satria tonga tany ny tenany. Zay inviteko anareo gouvernemanta, andao tsika hanao descente any isika rehetra hijery an'izany zavatra izany. Faharoa, tao anatin'iny fanambarana iny dia niteny koa nareo hoe tsy mandalo ao anatin'ny tampon-tanànan'i Toliara. Ha! F'efa fantatsika gouvernemanta ve izany tanànan'i Toliara izany? Inona no afahantsika miteny hoe tsy mandalo ao tampon-tanànan'i Toliara ny camion 90 tonnes? Raha ohatra ka mandalo, mamakivaky fokontanin'i Sakabera le izy. Mamakivaky fokontanin'i Tsokobory le izy. Mamakivaky fokontanin'i Anketsaka le izy. Ary azo dinoina fa Ambohitsabo akaikin'i Anketsaka eo koa. Mamaky tonga ao a batterie le izy. Inona no afahantsika miteny raha ohatra ka 41 fokontany izahay, reo fokontany telo ireo mamakivaky an'io a, le camion 90 tonnes mandritra ny 30 taona. Mba alaintsika anatin'ny eritreritra tsara hoe hihitatra be ireo zany a, de mamakivaky an'io fokontany ireo zany a io camion io. Raha ohatra tsisy fokontany anankiray fotsiny tsy nandehanana, mety miheno anareo zaho. Fa inona no afahantsika miteny hoe tsy miditra ao anaty tanàna Toliara raha ohatra ka mamakivaky fokontany Sakabera, mamakivaky fokontany Tsokobory, mamakivaky fokontany Aketraka io camion 90 tonnes io. Ary ny DG ny base Toliara dia niteny tsisy lalana hafa fa tsy maintsy mandalo eto Toliara io. Ka manino androany tsika no mandany izany zavatra izany? Eo mahatonga ny tenako miteny io hoe ity fanambarana ity nanaitra ahy ary manaitra ny vahoaka malagasy rehetra satria ohatran'ny misy zavatra tsy mandresy lahatra zavatra teneninareo hoe mamakivaky ny tanàna sy mamakivaky ny tanànan'i Toliara fa tsy tanànan'i Toliara zany hasolo ao anaty fokontanin'i Tsikobory, fokontanin'i Aketsaky, Taravay, ireo fokontany teneniko ireo zany hasorina tsy ho fokontanin'i Toliara intsony mba afahanareo manao an'ity tetikasa base Toliara ity. Zay anie le olana eto e! Ambarao ny vahoaka malagasy marina hoe ity le izy, mila anareo manao descente. Hiresaka tsika momba ny fahasalamana. Aza adinoina re tompoko ny société izay nalain'i Base Toliara dia nanao déclaration roa samihafa. Fa nareo moa niteny hoe ampiandrasana le izy, miandry fa za manana dossier. Manao déclaration izy tsy mahafaty, manao déclaration izy mahafaty. Ananako dossier reo. De miandry an'izay tsika hoe nareo niteny hoe avelao izy hanangona an'ireo document reo. Fa ny zavatra azoko tenenina de zao. Eto tena manao sanatria ny vava ladin'ny lela aho an. De teneniko koa fomba fiteninay avy aty atsimo zay hoe iny lay volamena ahiviko ny vavako an, fa somary teny hataoko ty tsy de mifanandrify loatra. Sanatria ny vava re aladin'ny lela. De miteniteny foana ve Président Ratsiraka niteny hoe nandritra ny 16 taona, averiko, nandritra ny 16 taona izy an no nanao étude impact environnemental tamin'ity resaka base Toliara ity ary ny conclusion napetrany tamin'izany hoe tsy mety io fa mamono olona. De sanatria ny vava ve de miteniteny foana Président Ratsiraka? Fa isika aty aoriana zany tena mahay indrindra mihoatra ny Président Ratsiraka ka nahatonga antsika tonga de manao déclaration androany hoe aa tsy mahafaty io zavatra io. Zay mbola tsy hita tsara ny porofo hatramin'ny androany. Na ka za eto a dia hitarika ny saintsika rehetra ao amin'ny gouvernement ho an'ny vahoaka malagasy. Andao anie henointsika tenin'ny président Ratsiraka momba an'izay hoe 16 taona izy no nandany fotoana tamin'io a, conclusion napetrany hoe tsy azo atao ilay izy a, fa mety hampisy cancer, mety hamono olona, ka izay indrindra ny antony nametrarako an'io vidéo io a, mba ho hitantsika vahoaka malagasy. Momba an'ity fasimainty any Tuléar. 16 taona izay nanao étude d'impact environnemental. Ny problème mipetraka dia izao, alainao, alain'ny olona le fasika, alain-dry zareo, dia raisiny le ilménite, miverina concentré fa tsy miparitaka ohatran'ny taloha ny monazite izay radioactif, misy radioactivité ao, mety misy uranium 238 ao. Izany zavatra izany hitondra leucémie, hitondra cancer ho an'ny Fort Dauphin ary mety hitondra an'izany any Tuléar raha tsy mitandrina. Misy loza mety atao, anjaran'ny olona mahiratra, mahatsiaro tena, tia tanindrazana no milaza hoe ah, tandremo fa misy an'izao, tandremo fa misy an'izao. Momba an'le toerana misy an'le base Tuléar. Tenintsika hoe 45 kilometatra miala ny Andaboy ilay izy. Marina teninareo 45 kilometatra. Miteny isika hoe un kilomètre mahery eo misy an'ilay tanàna. Zay vao misy an'ilay tanàna. Un kilomètre mahery. Un kilometatra mahery. Fa ny adinontsika firy kilometatra miala an'ireo hotely ireo aloha. Zay misy vahiny, misy fidiram-bola ary misy mpiasa aman'alina na direct io na indirect io. Mbola averiko indray, midina nareo gouvernemanta, andao tsika hidina any, ampiasa satellite isika, hijerevantsika azy hoe firy kilomètre miala eo amin'ny hotely rehetra ao Toliara le izy. De eo no hatsapantsika azy hoe Iza amin'ny vahoaka ny Madagascar raha hanao vakansy izy ka handeha hanao vakansy amin'ny toerana misy projet mineur izay hadina any amin'ny 40 à 60 mètres manambany tany any. Zay itenenako hoe avelao ny base Toliara re tompoko ô! No hamaly fa tsy anjarantsika gouvernement satria base Toliara hatramin'izao tamin'ny fivoriana farany teo zahay tsy manan-kavaly fa tsy mana expert. Zahay tsy manan-kavaly fa mbola tsy eo ny olona tokony hamaly an'izany. Tsy vitanay ny mamaly an'izany fanontaniana zany. Fa maninona, satria maninona ny antony mahatonga ahy miteny hoe avelao no ny base Toliara no hamaly. Tsy isika gouvernemanta no hi-payer an'ilay risque fa ny société. Raha ohatra hatao izany zavatra izany, sanatriavina. Io ara rano ao Toliara io tsy vitantsika gouvernemanta manao azy. Mba aretina firy moa no handroan'ny vahoakan'i Toliara amin'izao fotoana izao? Izy miaina ao anatin'ny rano maloto mitambatra ny maloto sy ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Ka zay no itenenako io hoe isika aza ataontsika bodongery ity zavatra ity. Samy Malagasy isika. Firenena no resaka eto. Midina any ifotony isika. Hatramin'ny vahoaka rehetra, hatramin'ny filoham-pirenena, hatramin'ny praiminisitra, hatramin'ny governemanta, hatramin'ny vahoaka mpanohitra rehetra, miara-midina eo isika. Hany tiako anareo tsy ho resy lahatra zao, f'efa nisy anie izany e! Pour an'io base Toliara io a, ingahy minisitra teo aloha Ravokatra. Fa rehefa tonga tany izy nahita hoe impossible, tsy mety ity zavatra ity. Ary disoko le teny io hoe azo atao ny mamboly bao, ny mamboly baobab tompoko azo atao. Satria iny zao raha namboly baobab nataoko cadeau ho an'ny ao Antananarivo, namana rehetra ao Antananarivo nambolako voany. Nomeko daholo namako rehetra ao Antananarivo izay te hana baobab nomeko. Azo atao mamboly baobab. Ary na hatramin'ny ao amin'ny ambassade Japon tao nomeko baobab satria ry zareo tia baobab satria eto Madagascar. Fa zavatra hadinontsika dia zao. Ny baobab tompoko dia 3000 taona, 400 taona, 1000 taona, 400 taona. Tsy vitantsika mihazakazaka mi-rattraper 3000 taona. Iza amintsika afaka mi-rattraper 3000 taona? De izay no itenenako hoe aa andao tsika hanao descente de te hambaran'ny Base Toliara. Ary aza adinoina tamin'ny descente niaraka tamin'ny Base Toliara tompoko. Aoka ny tantara. Rehefa nanontaniako ry zareo aiza zany nareo mamboly baobab zany. Nandeha tany zahay. Salade ro ataon'izay ramatoa teo zay nasionanay. Tsy fanompana ny vahoaka malagasy ve zany? Amintsika miteny zao tsy misy baobab ambolen zareo. Hi rattraper izany 3000 taona za eh, tsy possible zany. Andriamatoa Praiminisitra, Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina, ho antsika governemanta, tsisy olona afaka hi rattraper 3000 taona. Tsy possible! Ary tsy baobab iray, tsy baobab roa, fa baobab aman'aliny. Rehefa tonga any isika ka hanaiky ianareo amin'izao antso ataoko izao, ao isika no mahitaka azy. Afaka isahantsika ireo baobab ireo. Ary aza adinoina fa kilometatra no tenentsika, fa resaka eto anie 3000 hectares e! Io phase voalohany io a! Fa tsy 3000 hectares tamin'ny voalohany. Averiko indray a, ahafantarantsika azy a, averina in-dimampolo, averiko, averina in-dimampolo 67 hectares zay vao mitovy amin'ny 3000 hectares. Tsy haiko hoe averina impiry zany a, Toliara ville zay vao hitovy amin'izany. 3000 hectares zany. Satria fokontany iray ao Toliara kely noho 67 hectares. Ha, dikan'izay haverina impiry zany satria 41 fokontanintsika. Ka eto aho dia miteny hoe ala 3000 hectares anie ho nokapaintsika. Dia mitenena amiko indray hoe gouvernement androany. Fa tsy ala zany le izy. Hein? Parc ny New York io, atampon-tanàna New York io. Tsy azo kitihana io. Raha hiteny tsika hoe firy kilomètre ny Toliara, 40 kilomètre ny Toliara zany, alan'ny Toliara, 40 kilomètre ny Toliara, tonga de simbaintsika ny 3000 hectares. De ahoana zany hafanana fa tsy zakanareo Toliara? Zay fotsiny araka fa tsy voavalin'ny zareo. Hoe hafanana fa tsy zakanay ao Toliara io, tsy zakan'ny vahoaka malagasy rehetra ao Toliara io zany. De ao anatin'ny hakana 3000 hectares ny alany, nefa io toerana io ihany no misy ala. Za tsy miresaka hoe miala be ny tanànan'i Toliara manakory, na io akaikin'i Toliara anie io zavatra io e. Ary izahay rehetra fantatsika tsara fa mipetraka manomboka mangily. Miteraka resabe koa moa tsy fahafantarana hoe aiza marina moa Colonel Fanampera amin'izao fotoana izao. Raha izaho manokana aloha mbola tsy mahafantatra hoe aiza izy. Fa ny zavatra henoko farany, satria ny fianakaviana miantso foana amin'ny fanafodiny izay omena azy na ny akanjony na ny avocat-tsika koa izay Fa efa vonona hiaro azy koa ao anatin'izay zavatra izay. Isaorana anareo tamin'ny fanampiana rehetra na teto Madagasikara na avy any ivelany nanome avocat ary manohana an'ny tolona izay ataonay ity dia isaorana anareo manokana izay zavatra izay. Araka ny reko farany hoe ohatrany hoe aty Antananarivo i Kolonely Fanampera fa ho hita eo moa fa ny tenako dia manohana azy hatramin'ny farany ary hikarakara azy amin'izay azoko atao indrindra na amin'ny resaka fanafodiny izay na ny sakafo na ny akanjo etsetra etsetra etsetra. Manohana an'i Mahery Fo Kolonely Fanampera. Misaotra tompoko.